Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray hatratra izao sabata maraina faha-fito ny volana marsa izao. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny fotoana hitsaharana ihany koa, ahafahana mihaona aminy ary koa ahafahana mandray ny famindram-pony. Alohan'ny hidirantsika eny amin'ny mofonaina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, atolotray Anao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra. Mankasitraka Anao izahay noho ny fitantananao anay nandritra an'iny anemana iny. Misaotra Anao izahay noho ny amin'ny fiahianao ny fiainanay ary ihany koa mangataka Aminao manokana mba hitoetra eto anilanay hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Ny teny mofonainantsika androany dia manao hoe vavaka mafana. Any amin'ny Salamo faha 62 andininy faha-8 manao hoe. Matokia Azy mandrakariva ianareo ry olona. Loaro eo anatrehany ny fonareo, Andriamanitra no aro ho antsika. Amena. Ny vavaka dia fanokafana ny fo amin'Andriamanitra, toy ny amin'ny sakaiza. Ny masom-pinoana dia hahita fa akaiky tokoa Andriamanitra ary afaka mahazo porofo sarobidin'ny fitiavana sy ny fikarakaran'Andriamanitra azy ilay mpivavaka. Nahoana àry no maro ny vavaka izay tsy voavaly na oviana na oviana? Manome teny fikasana antsika Jesosy manao hoe. Ary hitady Ahy ianareo, dia ho hitanareo Aho, raha katsahanareo amin'ny fonareo rehetra. Hoy indray Izy amin'ireo, manao hoe, Tsy mitaraina Aminy ao am-pony ny fangatahana tahaka an'izany, dia vavaka izay fombafomba ivelany fotsiny, fanompoana eo molotra fotsiny izay tsy eken'ny Tompo mihitsy. Tena ilaina ny vavaka. Vavaka fitalahoana amin'ny fo, vavaka mafana indrindra. Tahaka ny vavaka nataon'i Davida. Hoy izy manao hoe, Tahaka ny diera mihanahana maniry ny rano anony no anirian'ny fanahiko Anao, Andriamanitra ô. Manana ny didinao aho, manana ny famonjenao aho, Jehovah ô. Manina sady vodin'alahelo ny kianjan'i Jehovah ny fanahiko. Ny foko sy ny nofoko mihoby an'Andriamanitra velona. Torotoro ny fanahiko noho ny fanirian'ny fitsipikao mandrakariva. Toy izany ny fitolomana am-bavaka. Izao no voalaza momba an'i Kristy, Ary fadiranovana izy, hozy izy, ka dia nivavaka mafimafy kokoa, ary ny dininy dia tahaka ny rano nipotrapotraka tamin'ny tany. Samy hafa tanteraka amin'ny vavaka fanelanelana nataon'ny Mpanjakan'ny lanitra io ny vavaka malemy sy tsy misy aina sandatry ny olona amin'Andriamanitra. Maro ny manompo imolotra fotsiny fa vitsy ny tena manam-paniriana marina sy lalina ary feno fitiavana an'Andriamanitra. Ny firaisana amin'Andriamanitra dia mahatonga ny fanahy hahalala tsara ny sitrapon'Andriamanitra. Ny fivavahana marina dia atao amin'ny herim-panahy ary misy fiantraikany eo amin'ny fiainana izay mamboraka ny faniriany eo anatrehan'Andriamanitra. Toy izany dia mahatsapa fa zava-poana avokoa ny zavatra hafa rehetra ety ambanin'ny lanitra ety. Hivavaka amin'ny fo tsy mety sasatra ianao ka tsy hanaiky raha tsy mahazo valiny. Izany ny atao hoe finoana. Vavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, omeo anay ny faharetana amin'ny vavaka, ary aoka ny Fanahinao Masina hampianatra anay, ary hampitombo ny finoanay, fa ao amin'ny vavaka ihany no ahitanay vahaolana. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Tsarovy re ny Tomponao.